Zavana manalo amin'ny tompo tonga amin'ity andro alabi 8 martsa tena amby 20 ty isika ivavaka isika rehetra. Endreny fifaliana ho anay ray eo fahatsarona amin'ity andro an'ity ny vehivavy. Iza tokoa moa tsy natera-behivavy fa natera-behivavy avokoa izay rehetra dia rahabaina manoka Jesosy hoe vehivavy rehetra mba tena vehivavy vanona tokoa, meo vehivavy endry zay mba azonay manorina firenena vanona. Dia mitenena no tompo avonikeny izay mpanomponao. Saotra Jesosy, amen. Ny bokin'ny Deutéronomie toko 17 andininy 10 ka hatramin'ny 15 no anjara mofinaina ho antsika amin'ity andro 8 martsa ity. Deutéronomie toko 17 andininy 10 ka hatramin'ny 15 amin'ny anaran'i Jesosy. Raha mivoaka iady amin'ny fahavalonao ny tafokao dia mifadiny ratsy rehetra. Raha misy olona eo aminao zay tsy madio noho izay nanjo azy tamin'ny alina dia voaka eny avelan'ny tompy izy ka tsy hiditra ao anatiny. Fa rehefa hariva dia aoka andro amin'ny rano izy, ary no tokony ho maty masoandro dia mahazo miverina eo amin'ny tobina izy. Ary aoka isy tany voafaritra ao any ivelan'ny tompy ho fivoahanao, ary mitondrà fataka miaraka ny fiadinao, ka raha mipetraka eny ivelany ianao dia medy lavaka amin'ny fataka ka totofy ny fivalalanao. Fa Jehovah Andriamanitra mandeha eo voan'ny tomponao, hamonjy anao sy hanolotra ny fahavalonao eo anoloanao, ka dia ho masina ny tomponao mba tsy hahita zavatra maloto eo aminao izy ka tsy hiala aminao. Aza atolotrao amin'ny tompony intsony ny andevo zay nandositra mamonjy tena eo aminao ny toerana dia eo amin'ny tanàna zay tia tsy izay sitraky ny fony fa aza mampahora azy. Aoka tsy hisy zanakavavy na zanakalahy Israely no teny jangajanga fanompotsaka, aza mitondra tangy ny vehivavy janga na ny karamanalika ohatran'ny Jehovah Andriamanitra any fena voady, fa avetavetany eo mason'i Jehovah Andriamanitra ao ireo zavatra rehetra ireo. Ray masolo manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masiny ity dia ahitana hoe masina Andriamanitra ka makala ny ratsy rehetra. Mbola hitombo amintsika ny fahalalana tsara an'Andriamanitra, ny Andriamanitra masina ka makala ny ratsy rehetra. Tsy zaka an'Andriamanitra ry havana ny atao hoe tsy masina, tsy zakana. Zay mamarina an'Andriamanitra. Andriamanitra marina makala ny faratsiana rehetra, dia ny Andriamanitra marina dia Andriamanitra masina. Zao koa nefa etsakilany mba tsy aodiso hevitra atsika dia ny fahamarinana sy ny famindrapo atao amin'ny sokatra masina dia miaraka indrindra. Ka zay rehetra tsy manaja zay masina dia hiara amin'ny fahatezeran'Andriamanitra. Fa zay rehetra mety kosa fa tsy marina izy sady tsy masina dia hiara ny mahazo famindrapon'Andriamanitra. Koa amin'ity andro an'ity mandiny tena zaso ianao ve tena mandeha araka ny fahamarinana? Sendra tsy mandeha araka ny fahamarinana ianao mifona aingana amin'Andriamanitra satria tsy zakany tsy fahamarinana, tsy zakany ny tsy fahamasinana. Eto dia atao maty mihitsy izy ny volazo eto, ka mba tsisy ony zany dia mbola tsy tonga ilay ora mangidy dia miverena aingana amin'ny tompo ianao aingana ny tsy fahamarinana sy ny faratsiana, fa tsy avy antso ny marina izy fa mpanota bevaka. Eo amin'izany tokoa ny fiainako sy ny fiainanao mba ara-piavin'i Kristy eny amin'ny lanitra. Amen. Tera sy misaotra anao zay raha io fanahariarinao taminay indray fa Andriamanitra masina nao ka makala ny ratsy rehetra. Andriamanitra marina ianao ka tsy zakanao ny zavatra faratsiana. Nefa Andriamanitra be famindrapo koa ianao fa mamela ny elokay nefa meky fa mpanao ratsy zay. Fa iza tokoa moa no vonjenao fa mpanota sy ny mpanao ratsy. Dia vonjeo zay tompo fa ratsy sy mpanao ratsy
ary tsy masina. Fakana amin'izy moa zay fianao no manana miteny fiainana manak'izay tsy mahay manafaka anay satria ianao le zanak'Andriamanitra tsy manaisitra ny fahotany zao tontolo zao ary le zanako koa le efa avitra ny fahotanay ary tsy hoanay ihany fa n'izao tontolo zao koa de sitraka ny ary hivavaka hoe anay azeny an-danitra amasina ny anaranao tonga ny fanjakanao atao ny sitraponao etỳ tany tahaka ny an-danitra menao n'iny any nasazo anay amamelany elokay tahaka namelana izay mika taminay aza mitondra anay mifakapanana fa manafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra manak'izay amen. Tanterahany avy indrindra amintsika isam-batan'olona anie zao tsotra tononona amin'ny anaran'iray zanaka fanamasina zao tononony zany amin'ny anaran'iray zanaka fanamasina mitahanareo anie ny tompoka miaranareo mampamirapiratra ny tavinareo anie ny tompoka mamindra fo aminareo manandratra ny tavinareo anie ny tompoka manome anareo fiatana. Masina Andriamanitra ka makala ny ratsy rehetra manatona azy dia ny mbola velonay ianao fa voninahina masina anao izy tsy anadio anao ary amela dia amela ny heloka ao. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra reny any amin'ny anaran'iray zanaka fanamasina. Amen.